Simoji manolotra anao ny logité. Du 31 au 2 novembre au Batu Beach, les déodorants Axe vous invitent au Madagascar Spring Break. 48 heures de beach party non-stop avec 3 DJ internationaux vous présente le JT. Tendance Reality, la qualité à petit prix. Yedo fanaka manara-penitra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny Tendance Reality miaraka amin'ny JT. Ny vavao nisoratana tamin'ny Lexi no entina aminao eto amin'ny JT. Vao mandray anao dia ty. Pour une formation habilitée, Tesmia. Et le JT vous offre un futur meilleur. Tamin'ireo ratolakandro teo no nosamboriny mpitandro ny filaminana avy ao amin'ny zandary sy polisy tety amin'ny trano fonenany ity faravohitra ny filoha teo aloha Marka Ravalomanana. Fotoana vitsy tao arian'ny nanaovan'ny talen'ny kabinetra ny fiadidinan'ny repoblika fanambarana fa tsy ny fanarahana ny fodiny ity filoham-pirenena teo aloha ity ary andray fanapahan-kevitra ny fitondram-panjakana ka izao ny roso tamin'ny fisamborana izao. Ny fitondram-panjakana dia manambara fa tsy ny rana sy tsy mahafantatra izay fidiran'ny filoham-pirenena teo aloha Andriamatoa Marka Ravalomanana teto amin'ny tany sy ny firenena ary dia milaza ny fanjakana fa andray ny andraiky ny rehetra satria tany tandalàna ny tanindrazantsika. Tamin-kery no nisamborana ny filoha teo aloha Ravalomanana Marka raha ny fanazavana ireo nanatry maso izany. Ity izao misy fodibala nampiasaina tamin'izany. Manaporofo fampiasana hery io ankoatra izany ny fahapotehany ity vavahady fidirana ity. Tsy tokony isy ny fisamborana tahaka izao raha ny fanazavan'ny ralitera isan'ireo akaiky ny filoha teo aloha. Ravalomanana Marka raha teo efa nilaza ny tsy hitondra korontana fa hikatsaka ny fampihavanana sy ny fampandrosoana. Raha mitady fampinoana antsika sy lamina izany ny fomba fiasa. Safia tsy fantatro izy amin'ny maniraka an'ireny olon'ireny fa reny olona zay olona izay zany a manakorotana eto amin'ny firenena. Nampiasa hery tamin'ny vahoaka izy aloha e, nampiasa basy izy, nampiasa lacrymogène. Zay. Atreto aloha dia mbola tsy fantatra izay toerana nitondrana ny filoha teo aloha. Ny sihosihon-dresaka no milaza fa ety amin'ny tobra tsy mandrava andrefanambojanahary no nentina ity filoha teo aloha ity satria nivantana tety ireo fiara tsy mahataodalan'ny mpitandro ny filaminana nitondra azy. Ny tobra tsy mandrava aloha dia mihidy ary embesana zandary ny tanabasy tahaka izao. Fepetra izay tandrifin'izany.
tsy niantsoa izy na ny fanay tamiko nisy niresadresaka ny fanaovany tamin'ny mpanao gazety andramaraina teny mitokantrano ny teny fanavoatra tsoriko amikitsiko sy tsy ampiambarambana fa dia mendrika fiantsina sy fanaovana tsinitsinina ny safidim-bahoaka ary mamerina indray firenena malagasy amin'ny tsy fanajana lalàna ny votoatondresaka natao tamin'io ny vahoaka malagasy mahitandrazana tsy azo eke ny toejavatra takzao ny safidy ny demokrasia isika ary vonony miaro izany atrany tsy azo ekena ho iaro zao toejavatra izao nandray ary mbola andray ny andraiky ny an-trano ny filoham-pirenena ho fitsinjovana filaminam-bahoaka sy ny fahatoniana eto amin'ny firenena maro ireo ava malagasy na vahiny na eto an-toerana na any adinam-bato no efa naneho sahady ny tsy fankasitrahany izao fihetsika nataon'andriamanitra marika ny vavahana izao misaotra n'izy ireny ny tena nandraikindraiky ny mpitandro amin'ny filamina mba ampitony izay mety ho sabony voro ateratr'izao toedrarah izao mba hitandro ny filaminam-bahoaka eo alohan'ny fiantsiana maro isan-karazana ataondreo mpanala loatra ary mba hiatoana ihany ko ny fiarovana an'andriamatoa marika ny vavamana tsy no samboro na nogadraina izy faharovana kosa amin'ny fiantsiana samy hafa ry vaoka malagasy mpitandrazana teilaza aminao aho fa mandala ny fiavanam-pirenena ary miasa ho amin'izany nandritra ny volana maro tena tokanao aho fa anao toyny anakandriamaso zany fiavanam-pirenena izany ko amiantso ny tsirairay avy ny tenako mba ho tony sy lamina ary atoko mandrakariva ny fandaminana apetraky ny fitoranaefa akasitraka tatokolahy misaotra tatokovavy samia hitain'andriamanitra araka ny nambarany filoham-pirenena teo dia niendrika fiantsiana ny fomba namalinin'andriamatoa Ravalomanana Marika ny fanontanian'ny mpanao gazety mikasika ny filantsahan'ny kofidiny amin'ny taona 2020 nambarany mantso fa tsy andry izany fotoana izany ny tenany arantsika ny fanontaniana sy ny valim-panontaniana ny fanaovan'izy ireo io maraina io filo amin'izao fahatongavanao zao ihona ny ataonao manaraka aka fitondrana avy anao sa fantatro fa izy fanontaniana tsy maintsy dinihana tsara zany ala teto madagasikara teo amin'ny fitondrana ny sora miverina eto amin'ny madagasikara malagasy malala zay tokony ataona tany hoe iandry rano 2018 ve tompoko sa iandry fifidianana amin'ny 2018 ve andriamatoa fonoa sa iandry 2018 ianao amin'ny fiakarana anto mety tsy andry an'izany arakaraka ny vaoko nge anontaniny tsoropanohatra ve tsy atahorana hitondrako fontana ve andriamatoazay fanambaranao zany hoe miandro ny vahoaka sy tia ny vahoaka atao anyefaaa tsy milamina mihitsy ato madagasikara raha tsy taterana sitrapo anaky telo ny fahefana eto amin'izao tontolo zao fahefana zay miaraka amin'ny vahoaka de mahafeny tany ianao de mahafeny volo de izy andreo any fahefana voafenao amzao fotoana zao sany angatmampianana veny fahatongavanao toko ora angaty lehilahy lehibe ty de tsy tsy ho fantatry ny olona reto fantany ny amerikana raha vyany washingtona fa ny antsota ty ka tiako resana amin'ireo tsy izy tsy mahalala fa fa eto any mbola mahakasika hatrany izay vaovao izay rehefa nalainy mpitandro ny filaminana ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana dia nandeha ny feo fateny amin'ny tobiratsimandravy izy no tanana nandritra izay fangalana azy izay nisy noho izany ny fifandonana teo amin'ireo mpitandro ny filaminana sy ireo andian'olona izay nametrana sakana teny antoeran'ny fanadiadiana rehefa avy ny samaritaka tamin'ny fisamborana ny filoha teo aloha Marika Ravalomanana ireo mpomba azy itolakandro io dia nikasa ny rohatra teny amin'ny tobiratsimandrava toby izay voalaza fa nitazomana ity filoha teo aloha ity voasakana teny an-dalana nefa izy ireo
torak izany ity niseho teny ambatovonaky ity ka tsy afaka nidina ny olona. Io arivo io indray raha niteny dia nisy nametraka sakana ny lalana, nisy ny nametraka vato ary nisy ny nandoro azo sy izay mety nodorana teto ampovoan'ny arabe. Misy aloha ny fisamborana io hariva io ary ny lama ny fifamoivozana rehefa nisory ny mpitandro ny filaminana ireo sakana. Mahakasika kosa indray ny nahatongavany ny filoham-pirenena teo aloha Marc Ravalomanana antandrazana kosa indray. Teiona fa io marainy io izy no hita teny amin'ny trano fonenany, teny faravohitra ary rehefa tonga ny maraina teo ihany araka ny nambarany, tsy nanambara kosa izy ny fomba nidirany teto antoerana, izany hoe teto Madagasikara, fa naneho fa tamin'ny alalan'ny sadaika no nanatanterahany izany. Araka izany dia niaona tamin'ireo mpomba azy izy io marainy io ary dia nisy ny resadresaka fohifohy ny fanaovany tamin'ireo mpomba azy mialohan'ny nihaonany indray tamin'ireo mpanao gazety, araka ny fahitantsika teo dia nitohy tamin'ny fakanasy teny faravohitra moa izany io tolakandro io. Lafim-baovao hafa kosa indray. Mbola tsy fantatra mihitsy atreto ny fototry ny olona ary tsy mbola voafaritra mazava ihany koa ny toerana nisy ny alatra nikel tao Ambatovia ary ny namadiana azy ireo ho vato kely. Nambaran'ireo tompona andraikitra avy eo anivon'ny orinasa Ambatovia nefa androany fa loza mitatao amin'ny fandranana entana, indrindra fa ny fandranana nikel avy aty Madagasikara, iny zavantranga ny farany herinandro lasa teo iny. Fanampana zavana vetrany. Ankoatra ny fatiantoka ho an'ny orinasa Ambatovia, manoloana ny alatra nikel nitranga tao amin'ity orinasa ity sy ny fanoloana ireo nikel ho vato kely tamin'ireo kontenera miisa efatra ary tamin'ny kontenera dimy izay efa ny ampelatanany mpanjifa vao fantatra, dia nambaran'ireo tompona andraikitra avy eo anivon'ny orinasa Ambatovia androany fa loza mitatao ho an'ny fireneny ny zavantranga ny herinandro lasa teo iny. Loza mitatao ary ahina isy akony ratsy amin'ny fandranana entana, indrindra fa ny fandranana nikel avy aty Madagasikara. Zany vato kely no tonga any amin'ny mpividy nikel zany a, dia azo lazaina hoe zay vo nisy an'izany teto ambonin'ny tany. Tamin'ny fotoana izay nalafo be ny vidiny nikel dia nisy any ny alarikaratra kely vitsivitsy, fa hoe ngeza be tahaka an'izao kontenera anankiefatra zay vo nisy an'izany. Mazava ho azy zany fa tena loza mitatao ho amin'ny fanondranana entana, fanondranana nikel indrindrandrindra avy eto Madagasikara, izany hoe nahitana vato kely any amin'ny mpividy nikel izany. Mbola tsy fantatra mihitsy atreto ny fototry ny olana, mbola tsy voafaritra ihany koa ny toerana sy ny fotoana nisian'ny alatra nikel tao Ambatovia ary ny namadian'ireo nikel tao anaty kontenera ho vato kely. Ny any fantatra dia ny hoe kontenera efatra feno vato kely no tonga ny amin'ny mpanjify iray tany Azia. Mandeha ny fanadihadiana ataon'ireo tompona andraikitra isatsokajiny amin'izao fotoana ahafahana mamantatra hoe taiza tamin'ny dingana amin'ny fanondranana no namadian'ireo nikel ireo vato kely. Ny fepetra noraisina dia nisy fanatonana aingana ny manam-pahefana mba hijerevana an'izay tokony atao. Ho anay eo anivona Ambatovia aloha dia no jerena amin'ny antsipriany ny mikasika ny fanondranana nikel. Misy dingana maromaro moa izay fanondranana nikel izay, no jerena amin'ny antsipriany izay dingana rehetrarehetra izay mba hahafahana manamafy ny
sécurité an'ireo conteneur angara izay ny azo ilazana azy. Ranambaran'ireo tompona andraikitra avy eo amin'ny orinasa Ambatovy hatrany io maraina io dia fantatra fa vao nanondrana nikel amina conteneur misa 20 Ambatovy ary eo ampiandrasana izay mety ho tsy fetezana toy ilay nitranga farany teo izy ireo ankehitriny. Eo amin'ny lafiny sosialy kosa indray. Ny tazo sy ny aretenda ary ny goaka no aretina mpahazona ankamaroan'ireo olona izay monina any amin'ny fokontanina nosy be ambilany be rehefa fotoam-pahavaratra vokatry ny fioaran'ny rano. Ho fisorohana izany indrindra ary dia natomboka tamin'ny fomba ofisialy androany ny fanadiovana ny lakandrano sy ny fanavaozana ny tetezakazo izay ifamezivezen'ny mponina amin'ny andavanandro. Tetikasa izay marena fahiarana amin'ny antoko hery vaovao an'i Madagasikara. Fokontany manainga zipo izay no nisaloran'ireo mponina ny anaran'ity fokontany eto nosy be ambilany be ity. Ny fioaran'ny rano izay tonga hatreny amin'ny lohalika no mahatonga izany. Ankizy ary olona maro nefa no mifamezivezy amin'ity lalana ity isan'andro noho ny fianarana sy ny asa mandraraha. Ankoatra ny aretina toy ny tazo sy ny aretenda ary ny koaka izay mahazo ireo mponina ety an-toerana rehefa fotoam-pahavaratra nefa dia mampitozay ihany koa ity tetezana azo ity satria efa ela tsy nisy fanamboarana. Tena manahirana anay ety aloha izany izao dia ny ity kanaliny ity tondra trano be ety aminay rehefa tena fotoanan'ny orana ary la lalana koa tena mijaly izay amin'ilay mpianatra miditra moa ny lalana ety aminay hitana rehefa iva be mihitsiny dia tena mijaly be mihitsy na ny ankizy na ny olona mpikarama isan'andro. Manoloana izay fahaseranana ihanany mponina ety amin'ny faritra ivy izay ary ho fiatrehana ihany koa ny fotoam-pahavaratra dia natomboka tamin'ny fomba ofisialy androany tety amin'ny fokontanina nosy be ambilany be ny fanadiovana fahobe izay nokarakarainy antoko hery vaovao an'i Madagasikara. Fanadiovana ny lakandrano, fanalana ireo fako manentsina izany ary fanavaozana ity tetezakazo ifamezivezen'ny mponina ity no ny ompanany asa. Koa ny anjara asa natao tandroany tety nosy be izany a dia ny fanatsarana ny fiainam-pirenena, fanatsarana ny fiainan'ireo raitandrazana ety Anosy be izay mijaly amin'le amandimandona lava amin'ny tana rano sy ny sisa dia mba hoe fikatsahana ny fahadiovana, fikatsahana ny fanatsarana ny fiainam-piarabelona izay no tena ny masoanay tato ato. Efa nanao ihany izahay tany aloha tsy voasambana izao ary mbola hanao izahay any aoriana, izany hoe samy mbola hanana ny anjarany daoly a na ny fokontany hafa na ny arondi faritra hafa eto Antananarivo na ny any amin'ny faritany fa izy tia asa iombonana, asa ho an'ny tanindrazana, asa ho an'ny mpiraitandrazana tsy vita ny irery. Olona misa efajato moa no hisitraka sy ahazo tompony amin'n'ity tetikasa ity izay asa mandritra ny 5 andro ary sandaina 3 arivo ariary isan'andro. Ho an'ny ivelany kosa indraintsika ao anatin'ny vaovao manaraka nisy mikasikan'ny ebola. Manoloana ny fianaky ny tsimikaretina ebola amin'izao fotoana izao dia mandray fepetra ny fitondram-panjakana amerikana. Teratany amerikana iray any an-toerana mantsy no fantatra fa nifindrany ity tsimikaretina ity ny farany herinandro lasa teo tao Dallas. Ny tsabo teratany liberiana iray izay voan'ny ebola no nahatonga azy nifindrany izao tsimikaretina izao. Fanampanazavana. Nandray fanampahan-kevitra entra ny firenena amerikana manoloana ny fandraisana fepetra amin'ny fidiran'ny aretina ebola ao an-toerana. Ny fanamafisana ny fiambenan'ny trano ilay vehivavy misy ebola any Amerika no fepetra noraisin'izy ireo voalohany tamin'izany. Mpivelona iray nitsabo teratany liberiana maty ny farany herinandro teo tany Dallas no nifindran'ny virus ebola. Malahelo milaza aminareo fa mety misy olona hifindran'ny tsimikaretina ebola eto amin'ny firenentsika ka tokony hitandrina ny tsirairay ao anatin'ny andro maromaro. Ireo olona izay nikarakara ilay mpampivelona nifindran'ny aretina ebola tany Liberia dia mety hifindran'ny ebola ihany koa, hoy Tom Frieden, filohan'ny ivotoerana misahanan'ny aretina any Amerika. Raha tsy ahivina, Eric Duquesne dia nifindran'ny virus ebola tany amin'ny fireneny tany Liberia fa tany amin'ny hôpitaly Dallas izy no maty ny 4 oktobra teo. Raha ny fanazavan'ireo mpitsabo, ilay amerikanina voan'ny ebola kosa dia efa nanao fanamiana fisorohana mihitsy, indrindra ny fanamiana fisorohana amin'ny tsimikaretina ebola tsy hifindra. Etsy andanin'izay, manao fanadihadiana mikasika io toetra ranoseho tany Dallas io ny firenena amerikanina. Ny filoha amerikanina Barack Obama dia mangataka ireo amerikanina mba tsy hikorotana manoloana izao toe-java-mitranga izao. Any Espanina kosa indray, manao fitokanana ny Puerta del Sol ireo mponina sy ireo marary any an-toerana.
Ny tsy fandraisan'ny fitondram-panjakana andraikitra mikasika ny fidirana ny Ebola any toerana no antony anaovan'izy ireo izao fitokonana izao raha ny voalazan'ireo mponina. Fantatra ihany koa fa mitokona ireo mpitsabo any Liberia amin'izao fotoana izao noho ny fitakiana izy ireo ny fandoavana ny prime de risque izay tokony hoanjaran'izy ireo anatin'ny fanaovana izay fitsaboana fikarakarana ireo marary ny Ebola izay. Fa ho any amin'ny Proche Orient kosa isika Moyen Orient azafady mbola mitohy ny fanafisian'ireo jihadista avy amin'ny firenena islamika any Kobane any Syrie raha nitaty any Turquie izany raha nitatra avy amin'ireo mpanaramaso siriana miaro ny zon'olombelona dia naray fanampiana na ny renfort tany amin'ny toerana firenena islamika. Manoloana izany ireo kurde misahana ny fitandroana fiarahamonina na ny IPG kosa dia niaraka tamin'ny fitaovam-piadiana maro raha ny voalazan'ireo mpitsomponenana izay niala ny renivohitra. Ireo jihadista kosa dia efa mbaravaran'ny renivohitra andrefana any Atsimo ary any Antsinanana izany indrindra no antony angatan'ireo kurde ny anokafa ny firenena turka lalana any avaratry ny renivohitra mba hahafahan'ireo mpahafahan'ireo ireo miditra moa izany na eo aza izany milaza ny ambary fa tsy afaka manampy ireo kurde izy ireo amin'izay toejavatra mitranga izao. Nisy ny fanarahana iraisam-pirenena nataon'ny Etats-Unis tamin'ny faran'ny herinandro teo nanamafy ny tifitra ny anabakabaka manoloana ireo vondrona islamika manodidina any Kobane. Izay no tapany voalohany nataozina tolotranao tamin'ity takariva ity eo mbola ho avy eo raha jao vahintsika ao anatin'ny tapany faharoa ary ny zanam-pandaharana hafa ihany koa ho arahinao dokam-barotra aloha rehefa miona.